Manova tas no palhaço, manova tas no palhaço não. Nena manot matsana na we. Matena nao smart sana we nanin plan na devulan smart sana we vela panza tanarega de sambina amtsan sambina fataman sana salwe so dimura tangana rewo Yeso santana naye atobodo tananao Yeso santana naye Sarana Mayere Fidera na manubu keta tane Misa tatane tani paradisa Nanti yatane yudu kutuge Yudu kutuge Yudu kutuge Yudu kutuge Yatane lira lira Mano patas sulla vale no, bamira mira na trena mano, bam siksikwe, yala yen now, hutuma di fali na san. So, mame funata na demata na la futerana. Manda luko tampo ko sumale lahe adu sengi rama hazon fienne he hano zamane ki resi ne fatsmiyade asam tanun kemi zengi so no marane mayere sanawe mayere sanawe sabulun jeso sanayu nila mayeza sanao Satia pasana kande manta za shano Fena kafyanga singina mga marikito Asak mamadu katenga mnanda so Hanang manang sarayisi manan bodovon Fasa milalu tufosi ngendo nindo Mayere sanawe Mayere sanawe Hulu jese sanawe Yuwe Tia jeso sa sanawe Valérie sa tim terrasse non softo na sao Mila mayera nao Kwa jeso se vanot nao Yeah Mano patas nula mayeri
Aku faham punta na tawad so. Mano, nila manduwe sasa nawe, netsefa tsara nawe, mamevunata na Andriamanitra. Watoto waltana, ta. Mutra. Ujabnara mandobam tesa sansa. Rombo ujabe. Nilambriaria sasa nós que mana Jesus sasa não. Mire are famana ni Jesus. Mire are famana ni Jesus. Mire are famana ni Jesus. Satsimena te. Yitu vavulumbelu tumbo. Mire are famana ni Jesus. Satsimena te. Yitu vavulumbelu tumbo. Nilam chupa fulumbela nam tueram sanoy no. Nilam rieriano sa team. Isama na tutup konfiana no. Yefantu funta merai, ni fautano. Nang ufafane, tamingirane. Katikisa tawura kwe, rusundi yakwe. Ile utakumarube, ufafane, tamingirane. Katikisa tawura kwe, urusundi yakwe. Mire ale famana na Jesus. Satsimena te. Vavulu beni tupu. Mire ale famana na Jesus. Satsimena te. Vavulu beni tupu.
Fanya fanumere, fanda mayele, fanda mayele, fanda mayele. Katimisa tawura kwe, rusundi yakwe, rusundi yakwe, rusundi yakwe. Fanya fanumere, fanda mayele, fanda mayele, fanda mayele. Katimisa tawura kwe, rusundi yakwe, rusundi yakwe, rusundi yakwe. Mire ale awe, mire ale famana na nusoso. Sasimena tezi, sasimena tezi, Isu favumberu tupu. Mire ale famana na nusoso. Sasimena tezi, sasimena tezi, Isu favumberu tupu. Hallelujah. Lorsque mbole terna de mantel la mayere, tenanzal na mano, viva mayere no de la mayere no we. Iteran Jesus atsika. Hallelujah, yom kanda fiderana tunen na mano, yom kanda fiderana missionom zo fotona zao. Hallelujah. Terna tsara ndinda numena de mantono yu. Ampun tanana. Yetonkanza fiderani rai, samafa favina, fafinuni rai. Ketna dasa na life onai, mampi fankatia, mampi fandai. Yetonkanza fiderani rai, samafa favina, fafinuni rai. Ketna dasa na life onai, mampi fankatia, mampi fandai. Avila wasulaka. Fiderana, upataka nipazaka. Sinatanyavo, asina tofensara rija. Ina toputike, ina toputari rija. Avila wazulaka. Fiderana, upataka nipazaka. Sinatanyavo, asina tofensara rija. Ina toputike, ina toputari rija. Yusipani na yutaka wanakawa. Yetonkanza fiderani rai, yefatu kisura, awangani tao. Honi tuwera na imanga kizai, hami pifalina, awantanu ni rai. Yetonkanza fiderani zai, yefatu kisura, awangani tao. Honi tuwera na imanga kizai, hami pifalina, awantanu ni rai. Avila wazulaka. Nifiderana, upataka nipazaka. Asanga tofensara rija. Ina tuputike, ina tuputari rija. Avila wazulaka. Nifiderana, upataka nipazaka. Asanga tofensara rija. Ina tuputike, ina tuputari rija. Asina tofensara rija. Ina tuputike, ina tuputari rija. Avila wazulaka. Nifiderana, upataka nipazaka. Asina tofensara
tsararija ile tumpitsike tsararija seso anonilapa mifiderana mapazakanipanzata asana tofe tsararija ile tumpitsike tsararija seso anonilapa mifiderana mapazakanipanzata asana tofe tsararija ile tumpitsike tsararija Tsy metsika sedetiny devoly androany raha vatsika sakana rehetra androany atsika tsy mesetra ho any devoly androany anao le fitera mandravasakana itsika raha vatsika reo sakasakana eo fiainanao mba tonga anao tsy androso amin'ny anaran Jesosy fiderana mandravasakane tila fiderana mamafatorane ze maheno aze dia manna hoe ze le fiderana mampahere tila fiderana mandravasakane tila fiderana mandravatorane ze maheno aze dia manna hoe ze le fiderana mampahere miakizi itanora Haya manjeni Tatape Yenipe Uruchape Fal Intera Jesus Niakizi Itanura Haya manjeni Tatape Yenipe Uruchape Fal Intera Jesus Shazere from there Shazere from Amini Funai Amini Sanai Amini Nai Muiterana Tupunai Shazere from there Shazere from there Shazere from Shazere from Amini Funai Amini Sanai Amini Nai Muiterana Tupunai Twanakea nitupu imitsinzaku samzarineto tani ila fiterana simzana ratsinandantani aisa twanakea nitupu imitsinzaku samzarineto tani ila fiterana simzana ratsinandantani Miakizi Itanura Haya mandeni Tatape Yenipe Uruchape Fal Intera Jesus Miakizi Itanura Haya mandeni Tatape Yenipe Uruchape Fal Intera Jesus Shazere from there, Shazere from there, Shazere from Shazere from Amini Funai, Amini Sanai, Amini Nai, Munderana Tupunai, Shazere from there, Shazere from there, Shazere from Shazere from Amini Funai, Amini Sanai, Amini Nai, Munderana Tupunai. Nifalie wa Jesosy anao satria mandifiderana ho anazy anao
Haleluya. Tady dior la sana bava. Efa miterana Andriamanitra no faly zany anatinao. Manocha padese, manocha padese, nama fulana na padese, nama fulana na padese, manocha padese, manocha padese, nama fulana na padese, nama fulana na padese. Nula la lebe, tu la challe maghe, nare tena mafibe, ura chimensi jale, nae no malube, tu la fi famiglia be, tela un tubo fa padese. Te vuole farese, te vuole farese, vuole farese. Sisi kacho tarula, sisi kacho tarula, bule farese, bule farese, sisi kacho tarula, sisi kacho tarula. Teruli na libe, miso soma siake, naranze sosle mande, refami pit pitke, palale fani satan, sabina tingana palefan, kela uni tubo fa padese. Padese, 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 padese. Padese.
Samila entane na wanufa ufatana na wala yan remancha lebe. Enandale ni noro wanufa ufatana. Terus dulu ya barang saya ni tulis. Kemsal atau jonten tukne no fanasan sabaden. Yetun fano vanasa. Hallelujah. Leibe netumpu. Leibe netumpu. Leibe netumpu. Satu tulisau. Satu tulisau. Ayi paisani. Sai ni fale piazza. Masa sai ni lalo. Kan fale piazza. No sai no. Leibe netumpu. Leibe adana sana sana katanya filetea. Zautu tu ni mtepisa ni ali tizani Yahweh. Hallelujah. Fanaye alitan fana lal manzakis hallelujah nasna watau lagi fana fana nasna asama itana Allah yar mansik. Safataret Lena na wanao Nyanso na Sana Ila nyanso na usakai Ila nyanso na fana now Staf saran vav tulun sarani saret tulun sarani silamre tulun Dere na romantic Yeton fana cheyan
Tungia taita n'Andriamanitra. Izy nyenga avy any an-trano tungia taita n'Andriamanitra. Zovy no niala avy any an-trano androany maray tungia tao mifanainy volinahitra taita n'Andriamanitra. Zovy ireo mafy Vava mafaly no nanaitranay tamin'ny efatra maraina. Haleluya. Nisy an'ilay anabavy anankiray nivavahana teto mahaliny. Lay nisy nangarona ny zaza tao anatin'ny kibony tamin'ny fafito volana dia potipotika ohatry ny enany tetitetehany. Ary ny faharoa ndray ary le nanaraka ndray teo amin'ny fafito volana ihany koa dia nisy zavatra niala tany anaty tany teny navarina fa ohatran'ny zaza roa volana vao miforona indray ny tao. Le zanany voalohany folo volana dia maty. Zany hoe nozonina ny kibony. Tao anaty vavaka ny nahitanay fa ny anabavin'ny papany any namely azy. Nitaiza azy hatramin'ny mbola kely fa tsy mety mandanjanaka vavy. Dia rehefa niteraka ny mamany dia telo vavy. Dia izy tsy mety mananjanaka vavy dia nanozina mamosavy sady tsy mifanaraka amin'ilay fianakavian'ireo. Dia izay no mireklame azy isaky ny misy kibo izy. Pina andro izy tao ambony tody izy hoe enao manova manangana alitara ho an'io kibonao eo. Ny alitara tsy resaka vola fa resaka principe. Raha ny vola omendreny ana tsy ampafiry ny vola omeko andreo. Ika zany tsy ny volandreo ny tadiaviko fa izy ananjanaka. Zay iza misy taona mankany amin'ny plage zany miantoka ny sakafo rehetra. Any amin'ny grand pavois. Tika zany tsy le vola no ilaiko satria za malahelo azy aza hoe ny azonay ve ny mbola ho alaiko. Fa za malahelo azy no izy tsy miteraka.
Atsangany ny alitara fa hitsangana ny hery amarana ny zavatra mahazo anao. Tonga tany an-trano na andro anatina ranomaso satria lasa le zazy. Ireo manana olana ara-panany amin'ny fananganana an'izany. Dia zaho mahita hoe tsy possible mihitsy io zazy io ninona vavaka ataoko raha mitsangana na tsy mitsangana ny alitarany. Satria misy zavatra tsy vitana vavaka fa misy alitara mila mitsangana. Ny antony dia zao, mbola mitsangana le alitara mireklame an'le zazy. Possible le fanahy roahany miala fa le feon'ny alitara mbola miteny any. Dia mbola misy tonga foana. Ary androany loha hevitra dia mampangina ny feon'ny alitara. Dia osy atamin'izy mivady atsangany ny alitara nareo any kiby eo. Aza atao ela tena atao amin'izay. Tena nanomboka teo isan'andro ato amin'ity herinandro ity mivavaka ho azy. Reo mahita an'izany. Misy taona reo any amin'ny hôpitaly fa avy manao avy ny safosana nanao ekôly le farandena kany amin'ny hôpitaly. Nanao échographie dia nasaina nakany amin'ny hôpitaly be dia rehefa tonga tany dia hoe tsy maintsy ampiterahana. Zany hoe alana ny zaza ao anaty kibo velomina satria kely ny taia niza moa ny bassin kely tsy ampivoany le zazy. Na bassin na bassine na tsy rarako je m'en fous fa velona ny Andriamantsika. Tenena amin'ny namanao je m'en fous fa velona ny Andriamantsika. Izy tamiko dada zaho ny raha mbola tsy teraka androany sy rapitso dia tsy maintsy mba hamonjena ana sy zaho za dia atao zay ialany ao. Iza ny teny an'izany. Dia izy atao maman ray andro satria andeha ho any amin'ny hôpitaly izy. Alohany andehanany any hoa telo misy vola aloha ty 10 alina hoa réservé na ty raha misy lana fanafody fa zao tsofirano izy. Ivavao izy. Tena nontaniko maman reo aveo satria za tsy tafandrimandry amin'izay mahazo anao. Ary mavita miala ao an-trano mba hanompo anao. Afaka 10 minitra na nitalina zao nefa nivavahanao efa nitsofoko rano tsy ampy zany hoa. Satria devoly tsy miova amin'ny fitsofan-drano. Niazakazaka nankaty mbola tratrako teto. Tao aminao vers flosé délivrena tao. Ao io zavatra io isan'andro raha mbola misy koa ny atao hoe andro. Tanao misy taona le olona hiaran'le izy dorodoroka fa za tsy manana an'le problème no tsy manaiky. Tsy mbola nisy fotoana tanatin'ny herinandro raha natonany anamba hivavahana zany miantso ankanesa ty hivavahana satria tsy tantoko ny mahita anao alafo ny satana kanefa tsy indra le fanavotana anao eto amin'ny tanàna ny voninahitra ihany. Za manko efa nahita échec tamin'io zavatra io. Ny anabaviko tena tiako tsy afaka mandra-pahafatana ary zany mahatonga enrage tsy misangy aho. Raha mbola devoly ny resahany za adversaire. Ary raha mbola vonina hiaraka ilalao amin'ny devoly sy ny fahotana aza manketo satria anome asa zay tsy tokony ho asako akory. Le tsy mety afaka aza tsy fidina fenao ndray apiditra aza miditra ao. Ataovy ihany aloha ny ataonao fa ny olona mangeta hita famonjena ny manketo. Tsy avy antso ny marina hoy ny tompo fa ny mpanota mba tsy nijanona amin'ilay hiantso mpanota fa mpanota mba eto tsy toerana fiantsona mpanota anohy ny fahotana fa fiantsona mpanota mba ay lazao namanao raha vonina ity amin'ny fahotanao tsy mety aminao ty toerany ty fa raha vonina iovenao hoe mety aminao ty toerany ty tsy reko ny alleluia anao. Mafy loatra ny choc anazy ranomasy be mbola ao ny sariko nalaiko sary za le anaty ranomasy be satria misy anabaviko anankiray tsy sailety niteraka raha mbola tsy reraka mitsangana ihany aloha tsy mety miteraka izy
rehefa tsy mety miteraka izy nandritra ny fotoana maharitra asa nanana ny asa tsara satria nisy fotoana izy fanambady tamin'olona anankiray mpanompo sampy ny anabaviko na vita fianarana tamin'ny université tany Abarikadimy sady intelligente mpampianatra karazana matière maro tany Tamatavy géographie malagasy tsy fantatro inona daholo satria izy zay littéraire daholo ny ankabeazanay de mavarinana ny fanambady tamin'olona illettrés alitara fa ony ianao na vita fianarana tamin'ny université ary ianao mpampianatra olona tsy mahay mamaky teny sy manoratra no lasa vadiny mpanondrana charbon amin'ny gony tezitra daholo ny fianakaviana tsy normal ty aninona nazo ny anabavinay de rehefa avy eo zy nalana ankeriny tao Tamatavy mila hitanao fa tsy normal ty zavatra mahazo anaty sady mpanaody le olona de taorinan'izay izy tafoana tamin'ny olona promotion tany Abarikadimy izay miasa ministère ny fampianarana tao Antananarivo dia nataony mariage de nivavaka ry zareo fa tsy mety miteraka izy tao anatina taona maro nanaovana demande asa mpanjakana dia tafiditra ho mpiasan'ny Sénat tao Antananarivo izy samby eo ministère izy mivady mandidina ny 10 millions double indice ry zareo mandidina 10 millions mahery ny vola miditra amin'izareo karama isam-bolana zany hoe nanomboka nety ary izy anisany nitaizakely ana tamin'iza tao Antananarivo nianatra tao Antananarivo dia anisany nitaizana izy ary ny vadiny anisany nitondra ny foko tao amin'ny tompo nitondra ny foko satria nahoana tamin'izany mpianatra université nanao télé enseignement fa tsy miditra mivantana tao Antanimena tao Antananarivo dia hoentina vavaka amin'ny FPVM Antananarivo Antaninanandrano dia nimeny costard dia nimeny 500 atao fanatra fa vidianako sigara godiloko ary zato nataoko fanatitra nefa 100 godiloko fa le fitiavany anahy mihitsy ny tafahoatra dia voakasika ny foko teny meko an' Jesosy de le raha nabaviko lasa zanako ara-panandray taty aorina nefa izy nitondra anahy tao amin'ny tompo ary nanao fanikena va ho zanaka teto tidina fibrome tany Tamatavy de ozany vatony eto angama vao sitrana amin'izay fa io iteraka amin'izay fa io navoana azy fa tsy mety sitrana nangididiny noho ny ilany de ny afaratra amin'ny tapahana tapaka ny ilany natao chimiothérapie de lasa solany volony rehetrarehetra mbola misy volony anayo mandeha fivoahana any misy rany amin'ny fivoahana any de ny amin'ny hôpitaly nanapahana koa aho moroid mesimba malahelo mahita azy nafarana taty amiko taty misy sasakalina amin'ny fo manao délivrance azy misy efa reraka amin'io mesimba rehefa tafiditra hôpitaly tao manara-penitra tratran'ny Covid-19 nalahelo mafy izy hoe enao ny kintana izy nefa anao lasana anao ahoany ny kintana iny rehefa niverina avy an'ny hôpitaly dia nitomany izy tafaverina ny kintana i Jesosy izy matsangana trano avo be ao Antananarivo ary mampanofa tran'olona maromaro ao nandehanany roplanina voalohany dia noho ny aretina ho tsabona ty avajanga satria tsy afaka ny taxibrosy tena verina roplanina ihany koa hiakatra Antananarivo vao miditra ny tranony dia nietsika ndray ny aretina tanao zay le hoe tsy midianina ihany namela rehefa tratrana alitara ianao fa ho avy koa ny malekita sy ny zanaky ny atsinanana raha nisy nanangana alitara amelezana anao reo karazana mpamosavy rehetrarehetra zao ho avy daholo satria misy réseau io mpamosavy io na any amin'ny fokotaninao misy any ampianarana misy any ampiasana misy raha ianao nananganan'olona alitara naizanaiza le anao dia misy karazana mpamosavy tonga foana eo amin'ny fiainanao zany hoe ny olona ao ambadiky ny trano ray miady azy satria nanofa trano reo tamin'ny voalohany kanefa navita nanangana trano teo anila ny trano nofaina ary avo be noho ny trano nofaina ny trano natsangany ny alina koa le tao ambadika namely ray ao le olona niaraka tamin'ny illettré tamin'ny voalohany ao le olona namely azy akaiky ny tranony ao ihany koa misy fianakaviany vadiny tsy tiana azy le tsy mety miteraka isaky miona aminy de vehivavy momba tsy miteraka zany ny zavatra mahazo tena nijaly
Ary izy no anisan'ny kintana ny veriny fianakaviana fa kintana anisan'ny manome vola ry mamanay ny manavitavitra fianakaviana misy lazam-panjakana noho ny amin'ny alalany satria izy ao ministère. Na farany tonga tamin'ny hôpitaly be Ravangy Ashera Joseph Ravangy Andrena Val zay le Ashera. Rehefa tonga tao dia nisy fotoana izy nangataka vavaka tamiko, dada ahoana tsara hoe dada tambavaka eto ambavaka, dia niakatra tany Antananarivo aho tsy nahita natsony izy eo afa tsy hitany sady tsy fandandeozan'ny dokotera ty tsisy hevitra tsony fa mety aminareo ve omena n'le fanafody mahafaty azy izy satria misy zavatra ohatr'izany manko mba tsy jaliny amin'le fahafatesana fa mangataka lalana amin'ny fianakaviana. Dia rehefa ampidinika zay aleo iandry an'ny tompo. Ny zavatra nandrasanay tsy izy velona tsony fizy ho faty satria tsisy hevitra. Miantso raha aman-dreny ampanahy papa Rodolphe, papa Ertine, hatramin'ny profeta namako reo, profeta Ivar docteur mity. Nidina ny dokotera, nidina ny anabaviko anankiray avy any lasa izy ranomaso be maty échec. Ary zay no mahatonga tsy misangy amina famosaviana satria raha tsy afaka ianao tsy maintsy zay ny afaranao. Ary zay mahatonga tsy milalao amina fivavahana. Raha mahita nareo fa za matika tsy milalao aho. Rehefa lasa ny fotoana ny sangisangina tamin'ny fivavahana tsy tonga eto ianao hamonjy fotoam-bavaka. Zavatra tsotra loatra zany mamonjy fotoam-bavaka zany, simple be zany, fa tonga eto ianao hiaina hiaraka amin'Andriamanitra. Hono Baiboleny devoly favalinareo dia mandehandeha tolo liona mierina tajerapandika zany ny devoly tsy fianakaviana, tsy kamarady, tsy ami fa inona fahavalo. Ary raha misy milalao devoly amin'ny tenanao fahavalo zay namany fahavalo. Raha lansanabavy tsy mahazo resy zany ianao, tsy maintsy mahita ny voninahitry'Andriamanitra ianao. So lehilahy mitsangana zao tsy manam-potoana ilalaovana fa manam-potoana anafananao. Ary zay fananao fanekena tamin'ny tenin'Andriamanitra fa ho fitaovana mahery vaika tsy pika eo an-tanany mahery. Omaly ny anabavy mbola nivavahana teto fa tamin'ny efatra maraina niantso reo ho any amin'ny hôpitaly afaka 10 minitra teraka zazavavy izy. Zany zavatra zany tsy noho izay ihany fa isika ny niarany vavaka teo. Ary zay miresaka androany misy zavatra tsy vitanao rery. Misy zavatra ary tsika tena hiaraka tsika. Tsika rehetra hiaraka andravany olanao io. Tsika rehetra hiary vavaka ao ny fianakavianao io. Raha tonga eto ianao tsy mahazo resy mivoaka eto. Raha tonga eto ianao tsy mahazo mitanondrika izany. Tsy maintsy mahita vokatra tsara ianao. Lazao hoe mahazo plasy amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy ho isy fotoana tsontsika tsy ahita échec na tsy fombiazana. Ary zay no mahatonga mangataka maso mahiratra amin'ny tompo sy fo mahay miaino an'Andriamanitra tsara satria tsy maintsy ao amin'Andriamanitra ihany ny vahaolana. Ninona olana satria tsy nisy ny olana raha tsy efa nisy vahaolana vonona. Raha lansanabavy ny mazava dia tao anatin'ny aizona ny nivoahana. Dika zany ninona olanao misy vahaolana mivoaka avy ao amin'ny ao. Ny liona tanora andeha amona ny Samson, ny samatsama ny Samson ny liona tanora toy ny fanasamaka zana kosa nefa tsisy na inona teny an-tanana fa le liona matiny taony ny vangongony reny tantely lasa sakafony. Dikan'izany amin'ny olanao io ao misy vahaolana ho anao, ao anatin'ny hoadinao io ao misy fisandratana ho anao, ao anatin'ny ohatrin'ny oziny io misy fitahina mivoaka avy ao. Aza matahotra ianao tonga eto amin'ny tanana ny voninahitra ianao zao, ahita ny voninahitry'Andriamanitra ianao raha lansanabavy malala. Voateraka le zaza dio izy tamin'ny rahalahy manangana alitara aingana ho an'io zaza io, fa ny alitara natsanganareo teo ho an'le kibo mba tsy ho afaka. Mandre avy satria nareo va nananjanaka 10 volana dia maty. Dika zany aza miandro faty voaneniny indray fa izy voaka io manangana aingana alitara.
fa misy karazan'olona nge vao mivoaka avy ao anatin'ny kibo tonga dia hozon'ny olona atolotry ny olona ho an'ny sampy. Misy an'ilay vehivavy mahay mihira be ny eto Madagasikara, Pepe Chaine. Dia ozy efa presaka izay maromaro hoe tena mahay mihira ilay zanakao mantsy ny mamany, vadin'ny pasteur apôtre Rijarvela. Dia ozy izy voateraka ozy io tena metra ny tanana ny papany tanana apôtre Rijarvela ho mpiderana Andriamanitra. Zay reo izy amin'izao mi-influencer an'ity fireneny ity ny fiderany, ary izy tsy miaiky ny feoany. Ary maro amin'ny hira itsika eto avo amin'ny setra misy azy izy, satria efa natolotra ho amin'izany izy, efa tokana ho amin'izany izy. Raha lasanam-bavy ny fiterahana dia tena fotoana lehibe ao amin'ny fiainan'ny olona. Raha misy zaza teraka, mila mailo amin'izay olona tonga eo, mila mailo amin'izay olona hitrotrotrotro azy rehetra. Zay rehefa miteraka, maman Josia tena sarotiny amin'ny zanany. Misy olona tsy avelany ny rayeny eo, na olazainy olona fa ho sarotiny azy, tsy maninona fa leo anana zavatra tsara. Misy olona manorokoroka ny zanaka biso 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 biso, fa zava-kafa ny ampidiriny ao. Misy zanaka anankiray vao teraka dia misy pino andeha mangy. Anay tamin'izy teraka dia nametra ny tanany lohan'ilay zany, nefa za papany izy mbola tsy nametra tanany. Teneninay mafy nanarinay, fa hoana ianao nametra tanana amin'ny lohany izy. Fomba anay tamin'ny fiangonana nisy anay tany aloha, tany zany fa tsy ato. Satria mystère ny fiainana raha lasana bavy malala. Ary ho fantatsika ireo karazana mystère ao ambadika izao, zay malala ny Andriamanina dia aherika ahefa. Teneno ny namanao mailo ianao amin'ny fiainanao, fa tsy zay rehetra mitsika aminao dia tianao. Raha zanam-bavy za mahita olona amin'ny fiainana izy tsy mitsika aminao fa izy manampy anao, tianao. Misy karazany olona nifo nivoaka aminao isanandro fa tsy ohatr'izany ao am-pony. Tononoko tsy ho azo fitana itsony anao amin'ny anara Jesosy. Mampangina ny feon'ny alitara. Ary eto tsy misy mombana ho afa-jaza itsony amin'ny anaran'i Jesosy. Mizaniza mitondra voka tonga eto tsy ahitan'izany ho afa-jaza izany. Ary zay vehivavy mitady taranaka ifanena amin'ny janaka. Tsy activation ny amen anao. Ary misy karazana amen mila mitsangana ianao mandray azy. Misy karazana teny tsy mety raisinao mpipetrana. Ianao raha misy teny raisinao, aza ny lohanao fotsiny atao ohatr'izao. Fa ny vava sokafana, misy amen mivoaka ary mitsangana mandray azy. Atelinao tsara vao mipetraka ianao rehefa avy ao. Ao anatin'ny afatra ianao afaka mivavaka. Tsika tsy fombafomba tsony. Tsika teo mbola nisy fotoana atao anaty fombafomba. Ao anatin'ny afatra ianao afaka mivavaka. Ao anatin'ny afatra ianao afaka manangana alitara. Ao anatin'ny afatra ianao afaka mitsangana. Fa tsy manabataba olona fotsiny. Tamin'ny andron'i Jesosy Kristy misy korontana ao anaty fotoam-bavaka, fa korontam-pahasoavana. Fa tamin'ny andron'ny fariseo milamina sy mangina be ao am-piangonana, fa vao tonga Jesosy vao miditra avy any fotsiny izy misy devolo mitsipaka ery. Ao anatin'ny afatra misy devolo miantso amin'ny feo mahery. Teo izy ny olona lehilahy manao ahoana rety. Ny olona rehetrarehetra maty satria tsy niteny kanefa devolo ny ala. Hitanao ny tompo in the mighty name of Jesus. Afangafangaro io fa hayan'ny hafarany eo. Mampangina ny feon'ny alitara. Oh, alleluia. Ho toizako amin'ny alarobia ty afatra ty, satria toyan'ilay omaly izy ty. Mpitsara toko fahenina andininy faharoa ambin'ny folo. Miarabanao manaraka amin'ny YouTube sy ao amin'ny Facebook. Ary na ianao tsy manaraka mivantana aza fa efa fandarana efa vita no enonao manao revue na rediffusion dia mitovy amin'le manatrika mivantana ihany ianao.
pitsana sistozy ary ilay anjeliny Jehova niseho taminy ka nanao taminy hoe Jehova no mombanao ry lehilahy mahery. Raha teto Gideon dia tsy tokony ho taitra ianao satria tsy ho anao zany fa Gideon na tseto fa raha tononeto ty teny ty dikan'izany misy olona iandefany ty teny ty ao. Jehova mombanao ry lehilahy mahery. Iene mety ho zay iza vehivavy amin'ny bokyny epistily rehetra nosoratany Paoly tsary ny teny izy hoe raha vavy ah fô zay ry rahalahy dia dikan'izany na anabavy anatiny. Ka raha miteny izy eto Jehova mombanao ry lehilahy mahery ny vehivavy anatiny ihany koa. Avereny Jehova momba lehilahy mahery ah vehivavy mahery ah. Aza miandry feony feno ny fanahy masiny voahita hoe mahery ianao fa mahery ianao vitanao io tafavoakanao io resinao io tafanao io amin'ny anara mahery Jesosy avy any Nazareta. Manomboka mety ary manomboka apiditra lalina ianao io manomboka tiako ny fahatongavanao eto satria misy karazan'olona masorena ny mahita azy rehefa mitory-teny ianao sady zany pasteur ohatra ny teteny zany ianao melany ragahy ianao ohatra ny makamo mahitanao eto fa manomboka mampahazo aina mahitanao eto zao. Avereny Jehova momba lehilahy mahery ah vehivavy mahery ah. Misy olona avy eo amin'ny overflow be ao, misy olombelona avy ao zao. Avereny lazao amin'ny namanao misy karazana teny mila mitsangana mihitsy ianao mandray azy ary tsy miraharaha hoe a namanakona ny ao aorinanao izy ny teo ao aorinako hoe mandeha ny eo alohany amin'ny manaraka tonga avy eo aloha fa anelingelinanao io olona alohanao satria tsangana matetika izy. Manomboka hitana fiasana anjely tsika atoato. Anjely miasa tsy mila mahita azy ianao fa ny asany fotsiny mila hitanao. Tsy voatery mahita angatra ny olona vao mino fisiny angatra, tsy voatery hita lolo ny olona vao mino fisiny lolo, fa misy olona mandro anaty rano tsy hita izy mipotra avy any izy efa vogeza be ny vatany tsisy ratsony ao anatiny. Io izy ny olona le lolo fa nga hitanao le lolo tsy mila mahita vao mino. Tena misy ny hery ara-panahy ary atosiky ny herin'Andriamanitra andeha lavitra ianao. Za manoka na raha avy ao amin'ny papanay na avy amin'ny mamanay tsy maintsy nisy sampony tompona tany aloha tany satria ireo tsy mpanompon'Andriamanitra ary fantatro fa misy limity avy ao amin'ny fianakaviako, misy limity amin'ny zavatra maro be. Mba napetipety anay kely fotsiny mba nitana stylo kely zay fa raha tsy zany tsy fantatro hoe taizy. Fa rehefa tonga ao amin'ny Jesosy dia ozy izy hoe tontolo hafa amin'izay ny misy anazy ao. Ary ny antony nitadiavako an'Andriamanitra nitady ray aho satria papanay tena nasika chef de canton tamin'ny andro ny vazaha, délégué ny fiantso azy ary tsy mahay miteny mora, tsy mahay miteny milamina aminay. Raha vao ianao zany hoentiny andeha araka aminy izy to araka aminy tsy mahazo manontany ianao andeha hoaizy fa tsy maintsy mandeha dia ao anaty sainanao zany manontany hoe hoaizy ary zay ty. Ianao tsy mahazo mipetrapetraka mihitsy fa raha hitany mipetraka fa foatokotany ao vita iny tadiaviny kiraroko avoaka dolo kiraro trany amin'ny testamenta taloha tany avoakany eo daholo. Gondola zany hainao gondola avo be zay ny talon-any io tsy synthétique zany fa vrai cuir be avoakany misy 5 efa misy kalalao aza mivoaka ao amin'io dia asiany cirage crème maro be ao sy ny diovinao eo fa io ndray atsitraposy ampifaliana fa io tsisy tsikitsiky zany vao misioka ianao
maso mijery dia ampy tsy mahazo misioka zany nda ihany rehefa niaraka taminy a te hikakaha teny andalana teny tsy masamy teny za efa niala moramora fotsiny de tsy hita any an-trano sahirana izy ka anao masika ka iza niteny aminao tonga tany an-trano amizay taizo anao teo te hikakaha tena masika fa nisy fotoana ny trotra satria izy misotro toka rehefa vita ny serviceny de nisotro toka izy ary rehefa nitenena izy nenahy efa vita ozy fa vita ny serviceko de nanramako ny tokany ahitanao azy ho satria za tsisy coach le tokony ho coachako masika amiko saorany tomponareo fa manana papazo ifampiresany stroke de memamo de falifaly andramako tsy kelikely de tamana fara lany izany nakan'le zavatra teto ianao nga afaka ibedina fa ianao koa misotro nampianarin'ireo karate ndray aho fa iaro an'izay satria anabavy fito za rery lehilahy leo ampianarintsika karate zo mba iaro atsika nampianariny voanay ireo ndray natambatra vo aty seul nareo rehetrarehetra tsy mety izy ty tanao zany le nifezina be de hitady fiainana de nisy fotoana saika nitifiriko tontondro tao anaty vavany satria tezitra loatra tam'izay nataony de ozy ny ole tsy fanao zao okeo a tika zany za tsy nanotaniko mamanay papako vesa tsy papako papanao fa io ny toetrany ok nisoriko tao anaty foko izy tsy hoisan'ny olona tato anatin'ny foko nisy fotoana namoy fo nandeha tongotra lavitra be any amin'ny kilometatra tsy fantatra hoe any amin'ny 20 kilometre amoy fo fotsiny satria mitady ray ifampiresahako satria za tsisy rahala aranofo mba ifampiresahana de mbola tsisy ray koa azo ifampiresahana na tsy ary nangidiny tato anatiko ny tena fijaliana tsy fanana tsy hoe tsy fananam-bola fa fijaliana de ao anaty ary zay ny mahatsara anao amin'ny tompo milamany ao amponao rehefa tonga ato ianao rehefa hita rehefa aveo de norokoroana nanomboka tamin'ny tongotra hatrany amin'ny loha le zanako dala ty izy tonga ty hita indray norokoroany mamanay fa rehefa aveo aleo ahitady ray hafa de nitady anidady alemboany de nahita azy nanomboka teo lamany foko lamany fiainako anisany hira tena tiako indrindra de le hira fa 7 sy telonjato amin'ny firana protestante riray ny fahazavana tsy milentika rehefa nahazo any ray de lasa tiany le raiko amizay aranofo lasa tiako amizay izy de izy koa nisy sokatra tamiko fa nandefasako karazana taratasy izy hoe misy ozina daholo atsika mianakavy ny ranona zao de nivaliny avy any satria tam'izany mbola tsisy telefôna miondana baiboly ianao izy izy tsy nety ndray izy zany nisy ndray nelanelana nanambady a de tonga izy avy any ary tena nanampy azy tamin'ny mariazeko tena nanomboka maly fity azy amizay a nanomboka nisy amizay le hoe mivola tadidiko efa tralona ariary no alefana mivady anazy tamizay fotoana zay satria nanomboka ity azy sy amaly fity azy ary efa tonga tao am-piangonana izy de rehefa nivoaka avy ao am-piangonana izy de nifitininy tamiko ny toroteny za nga iverinao fa nandiny tao fotsiny ozy fa nandray zavatra de rehefa miaraka zay de miantso ana Pasteur Isidore ty izy ary tena tiany ianao zany ianao ary nanome lesina anazy koa ary za tsy manomantredy an'ity zanako ty misy ray ty azy koa eo la zao namano ilainao ny ray ara-panahy de za ozy ange tsy za zao izy tsy sotro toka itsony satria ianao izy pastera de ao no any papany pastera mamo sotra Jesosy ho nanomboka fantany zany ny toerana satria lasa nanana zanaka mpanompona Andriamanitra izy
dia afaka fotoana foizy tratrany famisaviany olona nandrevo avao zay petraka atao Tananarivo zay tamin'izay maty izy ko gogo ntomany ray am za hitanao misy ratra maro anatin'ny foko za hitanao mitsangana eto rehefa tonga tany tao mbola tao le efatra ohatrany enao zany mba hamaly fitia hamaly babena izy tsy eo tsony dia za tsy manana ray amaliko babena am'izao ny fiainana raha lasana bava misy ratra maro etan'ny fiainana fa ho am' Jesosy ihany ny fampihoanonana misy ratra maro etana fiainana sa tsy zay raha ny olona mbola tsisy zavatra maro nitranga tany fiainana dia tsy matoka izy ary be lalao fa ny olona efa niatrika zavatra maro manomboka matoka izy satria la vie est très sérieuse teneno ny namanao aza miandry zavatra maro hitranga aminao fa matotra ianao eo fa dian'izao mahoko matotra sady ianao tio zay hoe izay toetra hitako tany amin'ny raiko tsy ho hita ity amiko tsony ary izay zavatra ratsy hitako tao amin'ny fianakaviako tsy ho hita to amiko tsony fa za nangana fiainana vaovao ho lehilahy mahery ho vehivavy mahery ianao Jehova mombanao ny lehilahy mahery manomboka aminao midina ho hafa ny tantaram-pianakavianao raha mitsangana za manao an'izao dia mipetraka fa tsy maty tapatapan' Jesosy fa tena maty tsy velombelona fa velona misy manao amen dia mipetraka kenao nge tsy hoe hitsangana anao dia firy zay tafatsangany tsia ara-panahy fiainana wa sambory zay tokony anao dia eo akaikinao nge ka tsy mitovy olana aminao so iverinao fa mitovy tsy mitovy aza manaraka ny ataony ianao fa tsy mitovy nareo mandre avy tsy mitovy nareo tsy mitovy ny olanao sy ny olana eo akaikinao aza raha misy olona mbola variana amin'ny lalao ara-pivavahana aza manaraka azy fa tsy mitovy ny zavatra atrehanao sy ny atrehana raha andoha volana banque 15 millions ianao amin'ny talato zao ny anankiray tsy hanana ny olona trosy dia tonga eto nareo roa samy hivavaka hitovy ve ny fivavahanareo hitovy ve ny fifantohanareo hitovy ve ny fahamatoranareo dikan'izany aza miezaka hitovy amin'ny eo anilanao fa tadiaviny Andriamanitra ao za allergique na mpanompon'Andriamanitra tsy sérieux allergique na mpanompon'Andriamanitra tsy matotra satria ny tanjona anatin'ny lohaka efa hafa mihitsy ny hafamonjena maneran-tany fanahy ny voninahitra maneran-tany esprit de gloire international hoe ahoana ny hitarany ty fiangonana ty ahoana ny ananganana pasteur marobe anana vesatry ny fanahany olona anala olona amina fahafahambaraka esilatsa ametraka olona eo amin'ny voninahitra ahoana no ananganana mpanompo anana firetana mitovy amiko zay mameno ny foko zay ny mameno ny foko tika zany tsy miara milalao am'izay milalao fa reko ny afatry ny tompo eto androany Jehova momba satria lehilahy mahery dia ho koa aminao ho ny anjely aminao Jehova momba anao satria lehilahy mahery anao vehivavy mahery anao tena misy ny anjely raha lasana bavy malala tena misy ny anjely tena misy ny anjely ary marina ny fisiny ny anjely ary ho hitanao eo amin'ny fiainanao zany anjely izany ary zay limite ny fianakavianao tsy ho limitinao itsony tsy haiko hoe taiza izy ny janona fa teo mijanona eny anao ny manomboka teo amin'izay fetra farany nisy azy eo ny point de départ anao dikan'izany tsy hainao ny fampitolona mafy fa tsy ho tavavoaka dia ila vonjy amin'ny havanao tsia tao anatin'ny ady mafy ny aretako tamin'ny asan'ny tompo mbola tsy ary nandeha nila vonjy tany amin'ny havako tany hiampindraminareo vola reo tratrany mosary mafy tamin'ny 2008 dia misy taona nanatona le anabaviko teo
dia midiny tranony dia lasa mandeha reva avy eo mandeha tongotra mandroso mandeha tongotra miverina mbanininy so misy vary tsy lany ao so misy sakafo tsy lany ao tsisy crédit antsona ao ave nareo telefônina misy fafana tsisy raha lasana bavy sa zao tsy ary tapaka fahany zany naoviana tapitra ny premium misy premium tapitra ny premium misy premium isaky ny efatra andro mampiditra crédit royal anaovako ny asan'ny tompo zay le resahako aminao andao andrositsika aza mitomany anatin'io ady io ianao fa andao andresy ny zavatra angatanao androany ifampizaranao rabitso hitanao ny Andriamanitsika tsara 6:14 dia nitodika nijery azy Jehovah ka nanao hoe mandehana amin'izao herinao izao ka vonjeo ny Israely amin'ny tanany Midian tsy efa naniraka anao vao misy herina petraka Andriamanitra ao anatinao ao mandehana amin'io hery io vonjeo ny fianakavianao vonjeo ny hafanao eto ambavaka ny hafanao eto ambavaka ny fianakavianao manombo mandresy zavatra tsy resinareo mianakavy manombo midepasy zavatra tsy vitanao ny depasena hatramin'izay manombo miaina ny fiainana zay tsy vita ny havanao no ny aina tamile izy aza maniry hoe amin'ny heritaona mba efa te aina ny zavatra ohatran'izao tsia inona ny zavatra azonao atao androany mikisana dia 1 milimetatra azy mandrosona dia 1 milimetatra azy mietsena dia 1 milimetatra azy aza mijanona fotsiny amin'izao satria misy hery ao anatinao misy potentiel ao anatinao misy capacité ao anatinao misy savoir faire ao anatinao fahaiza manao velaro ny fahaiza manaonao inona ny anao mahay mahandro va ianao ataovy zay atonga an'izany ho zavatra lehibe manokava gargote hitary hôtely avadio restaurant azalanina mihanina ny volanao fa mividiana fitaovana ampiasaina tenenana aminao azalanina amin'ny lamody ny vola azalanina amin'ny sakafo ny vola fa mividiana fitaovana ampiasaina dia metse manaova zavatra manombo manao zavatra tsy sanao natao hatramin'izay mandehana amin'izao herinao zao izy ny teny hoe misaintsaina amin'izao herinao zao tsy vitany fisaintsainana fa maninona mandehana amin'izao herinao zao ka vonjeo ny Israely amin'ny tanany Midian tsy efa naniraka anao va ao pitsara 6:16 dia ho Jehovah taminy ombanao tokoa ka meliny Midian toy ny famely olona iray monja ianao ianao zao no fahazavanao amin'ny fianakavianao satria tsy mahafantatra izy dia tsy manisy lanjany ianao fa tsy mampiova lanjanao ny tsy finoany olona ny lanjanao ianao tahaka ny vola tsy haiko misy volany ataovy royal io vola royal zay manana royal meo fa averiko fa tsy hoe royal mitambatra madio royal tiany tena tsara ohatriny ty taoko anaty poste izao hitanareo izy am'izao tsy hitanareo dia ohatriny niny na tsy hita azy ianao tsy mampiova ny valeur anao misy olona raha tsy satria za tsy hitan'ny olona na tsy hita ianao tsy mampiova ny valeur anao raha misy miteny aminay hoe ratsy ny vola iny dia mivady karayalina vety ka lazany olona zay ratsy ianao tsy mampiova ny valeur anao zany hitsahako ty dia mbola ohatrininy io ka na hitsakitsahany olona ianao tsy mampiova ny valeur anao zany ianao foana
aforiporotro ty ohatriny ty tsy mampiova ny valeurany tahaka zany ianao alatsiny fa naforiporotro izy fa tsy miova ny valeurany anefa ka ianao mbola tsy fantatry ny fianakavianao fa ianao ny solution ho an'ireo tsy mbola fantany zany raha lahabetera mbola tsy fantany de mbola tsinitsino aviny ianao ary aratsiny ny fivavahanao atsatsoiny ny fivavahanao ary zay ny mahatonga antsika mila miditra lal mba tsy ho marina ny zavatra tenenina aza mijarina eo moromorony fa eo moromorony tsisy neneniny raha moromorony ianao dia ahita olona mijoro vavolombelona ary ianao zay teny marina ve zany sa tsy marina satria raha tsy ainanao eo tsy nonao tsara sa zao maro loatra ny zavatra hitako amin'ity fivavahako ity amin'ity fanimpoko ny tompo ity ary fantatry koa nefany fa mbola maro ny tokony ho hitako ary za mbola vonina ny roso amin'ilay tsy hitako ozy Jehova tamin'ny Abraham atopazo ny masonao tazana mianavaratra nakany refany na tsy nanana mianatsimy zay faritra rehetra tazanao dia omeko anao amin'ny fotoana tsy hatazananao zavatra tsony fa mahitana hoe za efa mety dia tsy mijanona eo ianao za eto Pasteur Isidore ANDRIANIRINA Justin mbola matazana zavatra mbola tokony andeha ary raha ianao tsy mahita afa-tsy ny ambanin'ny orinao dia ianao mijanona ary misy olona malaky mibontsibontsina amin'ny fiainany fa mahay mitoritena mandroaka devoly dia efa ohatrany hoe tsisy akoatriny izy raha lasana bavy zay mahatonga hitanareo mitombo isan'andro za androany tsy za omaly hitanareo teto intsony ary eta zavatra sady nareo androany satria isan'andro mila mitombo ny antony kely le fotoana atsika eto ambony tany hoy ny apôstôly Paoly efa fohy ny andro ka amin'ny fotoana kely io ve dia ho monotone ianao ahoana teo monotone le omaly ihany ny androany tsika ifankahita isan'andro eto tsy olona eo anahy nareo raha zay toriteny eto foana ny eo ihany no verina lakolosiny ianao ny teny zany fa tsy za ary za tsy mpitoriteny mba inonao le toriteniko fa za miaina am'le zavatra toriko ty andresy lahatra anao mba hiaraka hiaina am'le izy tsika za tsy animateur fa leader ny animateur manentany ataovy zao tanana fa leader mitarika to lead misy fampianana teny anglisy to lead mitarika tsy zay to lead ny leader dia avy amin'ny verbe hoe to lead na hoe mitarika zay le hoe leader zany hoe tsy mianime izy fa izy mihitsy ny manao ditariana amin'izany ny olona ka raha mitarika raha miresaka momba ny alitara tsy anentana anao hanao alitara fa za mihitsy no efa manao ary tarika anao amin'izany ka zay alitara mbola mitsangana mamoaka feo amin'ny fiainanao androany io mampangina amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta ianao ve dia mieritreritra tsisy alitara natsangana ny momba n'ity fiangonana ity midéranger any Satana ity fiangonana ity ary ny fisinao dia dérangement ho an'ny olona raha tsy mbola midéranger olona ny fivavahanao tsy mbola izy zay inona foana moa ty fivavahana lavo ty manomboka midéranger azy efa manomboka izy zay fa le fivavahanao tsy manelingelina an'izany izy tsy izy zay zany koa tsy midika elingeleny ray ny afa manomboka zao satria le anjara vao teny rivoaka mihitsy ny tsy tantany Satana dia mampiasa olona i Satana ty fiangonana ty tsy maintsy hitatra ho fiangonam-be fiangonana goafana tena goafana mihitatra aoriana kely any ohatra n'ireny grande surface eto toerana eto reny climatisé halleluja lazay koa anao fa tsy vola ihany no tonga avan'izany fa tontolo ara-panahy andao hiakatra raha-lasana bavy ny zanaky ny voninahitra rehetra dia zanaky ny fahatakarana
eto alohatsika androany hoy ny baiboly azamana mavo ny zava-madinika mbola zava-madinika izy androany fa za mavoiny io zava-madinika io ny kely any no tonga arivo ary ny malemo tonga firenena mahery rehefa nivavaka androany maraina dia izy hoe tsy fiangonana ty fa firenena tsy fiangonana ihany fa firenena misy olona ohatra ny raha izy amin'ny voalohany ozy Jehova tamin'ny Rebeka rehefa tsy nety niteraka izy nangataka ho azy Isaka vadiny mba hiteraka izy dia nisy zazany bosesika tao akibony tao tsisy échographie tamin'izay appareil échographie tsisy dokotera narasazy anontaniana fa i Jehova nanontaniana nahoana ny mbola velona nefa atao anaty mpi zavatra mitangolongolona dia ozy Jehova Andriamanitra firenena roa no ao ankibonao ary vahoaka roa tokony ao ankibonao ao mivoaka avy any olona iray kanefa ho firenena Jakoba sy Esau ary sarotra ny adiny ny olona manana destiné goavana sarotra ny adiny ainao zany masarotra ny lalanao eo tenenao ny namanao you know teneno izy you know ainao hoe ny masarotra ny lalanao io hoe dia lehibe loatra ny kintanao sady teny anglisy le izy teny gasy amen tika zany azakivy ianao efa maninona loatra any dia toy izao re ny angarany vintany tsia le vintanao ambony mihitsy mba tonga anio tsy ny angarany ianao fa ianao mihitsy tena manana ny lia manambintany ianao io rana bavrala avereny hoe goavana ny kintany eo ambony lohako ary zany no masarotra ny lalana lehako zany no masarotra aneo dikan'izany mila miomana ianao hiady jereo tsara Gideon anisan'ny faible indrindra tamin'ny fianakaviana ozy Gideon ny mpianakaviko no kely indrindra amin'ny fireneny Manase zany hoe ny famille zany no anisan'ny sahirana indrindra malahelo indrindra amin'ny fireneny Manase ary tsy vitan'izany fa mbola zako no kely indrindra amin'ny mpianakaviny raiko zany hoe mekely amin'ny famille anay tsisy olona tafavoaka zany koa aminay mbola zako ny farany ambany kanefa manino tany amin'le farany ambany no nitenenan'Andriamanitra Jehova ny momba anao lehilahy mahery satria ao amin'le kintana ao aminao le kintana raha lasana vavy-malala za tsy mba kivy zany rehefa mahita anao mino no avonao za rehefa mijery anao dia le sary hitako no toriko fa tsy hainao io mahita photo prophétika etsy anao io no hitako fa le grandeur anao le falebiaza anao elo tsara Jehova rehefa mijery vovoka tsy vovoka nitany fa Isidore mety anaovana Isidore ty mety anaovana Njakany ainy ty mety anaovana Josia ty mety anaovana Léonce ty teneno ny tenanao mety anaovana zao ty jereo tsara ny olona miteny inona koa zay vovoka kely ty mandeha manaraka kiraro fotsiny fa ozy Andriamanitra tsy vovoka nitako fa Isidore tozy koa Andriamanitra ho tamin'ny Abraham mivao anatin'ny lainao jereo lanitra isaony kintany raha mahisany io no dia mahisany taranakao zany hoe raha kintana no hitany masony fa taranany no hitany zay raha mijery anao tsy hainao ananany olona trosio nitako raha mijery anao ka tsy miteraka tsy hainao tsy mbola nazo zaza io no eto manko tsisy momba zany fa mbola tsy nazo zaza fotsiny misy tsy misy afa-jaza na momba eo amin'ny taninao dikan'izany raha tonga eo amin'ny tanin'ny papa Isidore ianao tsy momba tsy afa-jaza fa tsy mbola tonga fotsiny le izy hitanao maso tsy midika koa hoe raha tsy hitanao maso dia tsy hanananao lay zanaka dala rehefa niverina tao an-tranon'ny papany dia nialina le zoky dia ozy le zoky
fa maninona le zanakao tsy nataony zandriny le zanakao nandany fananao tao vehivavy janga kanefa tonga ato na minono zanakombo mifa kanefa za hatram'izay nanompoako anao tsy mbola na zanakomby iray mba hifaliko tamin'ny sakaizako fa ozy ny rainy anao avokoa zay rehetra ananako tsy midika koa raha mbola tsy nomenanao dia tsy anao mpandova ianao rehefa tonga ato amin'Andriamanitra natao lova ianao ny fananany dada ary mahatonga antsika tena manompo mafy mahatonga antsika tena miezaka mafy satria voafetra ny fotoana ny potsika azy eto fa raha miala antsika dia andova lanitra any mandrakizay any tsy mila fiara any tsy mila trano any tsy mila laza any tsy mila kanjo any tsy mila mariage dikan'izany eto nisy trano ho an'izany rehetrarehetra izany ka ho aminao aza maika ody ihany fa vitao alohany eto ataovy zay mpitsahany anjara voatenanao aza maika mody ihany ny mpino maika mody any an-danitra dia mpino resy eno tsara rehefa tena mafy ny adiny olona ray dia teo any an-danitra izy fa rehefa tena mety izy dia zay ohatrany mbola mety aloha eto tompo dikan'izany ianao nomena promesse anakiroa lanitra sy ny tany mandehana tsara fahamasinana fa raha iala eto no fotoana iantsony ianao dia tongany ianao mandehana tsara fahamasinana afaka ny omasy ianao nefa millionnaire afaka ny omasy ianao nefa dame de valeur afaka ny omasy ianao nefa grand prédicateur afaka ny omasy ianao nefa directeur général PDG fa ny maso ta tsy hoe le reraka rena masona raha nambavy eny za io miandro an'ny tompo maranata mevia Jesosy tompo tsia saint dominateur masina manapaka ety amboniny tany aty mandre avy ny farany voninahitra androany la zao namono aza maika mody hoe aza maika ody any an-danitra vitaony mission nao eto atany enonareo tsara fa ny olona rehetra samy manana ny mission eto amin'ny planeta ny any Jesosy telo taona sy tapany fa ny telopolo taona rehetra dia fiomanana amin'ilay mission hatramin'izay ny omana fa voavolana vitsivitsy izay ny nanomboka mandre avy anao zao vao tena anatin'ny mission ako fa taloha teo ny omana brouillon misy mety vaiko tsy mety zay tsy zay rehefa brouillon maninona ny olona rehefa mandeha any amin'ny classe T1 ampitondraina ardoise ary any tsy mampiasa stylo fa inony crayon satria mbola anao diso izy dia ampitondraina any koa goma dia ampitondraina any koa éponge hatramin'izay mbola ardoise ny nampiasaiko ka iakanga miaraka amina peny sily azo crayon chiffon dia rehefa misy diso ary za rehefa misy diso tsy menatra amin'ny tenonareo diso iny tsy antsontsika satria T1 tsika zao tsy T1 ntsony any ty amin'ny université spirituelle misy atsika mandre avy anao ary ianao raha tonga ato tonga hianatra diso ianao raha tsy mitondra cahier sy stylo satria misy enseignant eto mpampianatra tanenina anao maninona anao tsy mandray noty zao vao missionko ny an'ny Jesosy rehefa vita telo taona sy tapany no nomena azy ary zany no mahatonga azy tsy matory andro sy matory alina no ny amin'ny mission io ny amin'ny Jaona mpanao batisa mbola kely noho i Jesosy ny fotoana nomena azy zany mahatonga ny Jaona mpanao batisa tsy dia hitanao loatra ny fiainana tao anatin'ny mission le nanahoana izy nananahoana fa anisany fahasoavana nomena Andriamanitra azy dia feo hoy ny Baiboly ny boky n'Isaia injany misy feo miantso mafy hoe amboaro ny lalan'i Jehova iny feo an'iny nampibebany olona
tanao na ny feo aza dia fanomezany. Misy ny mena feo iderana n'Andriamanitra, misy ny mena feo iankofana, misy ny mena feo mierina tahaka leona rehefa mitory, misy ny mena saina ikirakira vola sy arena ho tombontsoa ny fanjakan'Andriamanitra sy amelona olona maro. Vitany an'izao ny lasako izy, za zao mbola ao anatin'ny asako, ary zany mahatonga mailo mba tsy handeha alohan'ny asako, mbola tsy handeha alohan'ny fahavitan'ny asako, satria tsika mandalo tsika eto mandriave la zao namanao tsy terrain de jeu ty ambonin'ny tany ity hoe fa terrain d'action. Jehova ombanao lehilahy mahery, mandehana amin'izao oerinao izao izy izy. Inona ny zavatra vitanao androany? Mandehana amin'ny oerinao eo. Fa ombanao tokoa akamelany midianana toy ny famelo le ray monja ianao. Mandehana amin'izay zavatra vitanao, mandehana maximum amin'ny don ao anatinao, amin'ny talenta ao anatinao, amin'ny fahasoavana ao anatinao, amin'ny hery ao anatinao ao. Raha tena mitady vola, tena mitadiava fa tsy mitaditady. Hoy hoe raha tena hitady vola, tena mitadiava fa aza mitaditady. Mety izy ianao ty dia ty vola, sy fe fitsarany ihany fitsarany. Ianao za miasa tiako be le mentalité le olona hitako teo. Miaraka amina moto iny izy dia misy zava-maneno ny motoany. Tsy haiko le fahitanareo iny. Moto iny dia misy zava-maneno mandeha mafy be dia misy jeu de lumière amin'ny motoany. Efa ela ela izy tsy hita. Fa any izy hitako ny fanena tamiko teo dia mbola nisy ny plaque ngeza be, tôle ngeza be eo moto iny dia misy soratra hoe sabotage tsy solution. Dia mbola misy tarbungeo zabe ko ohatra ny avadika ny bajaj angamba izy iny avadika ny tomobile. Dia hoy hoe tena mafy ny sainy ty ramose ty a. Tsy miasa saina zay mety ho fitserin'olona sy fanakanany olona. Mandalo amin'iny bord iny izy rehefa arivariva alefanao mafy be ho zava-maneno. Dia misy guirlande eo, jeu de lumière eo. Fa mbola nasiny soratra koa izany hoe sabotage de solution. Mbola ifanena aminy moa ianao. Dia izy hoe tena mafy. Ianao zany mieritreritra fa nanino ty, inona nazo an'ity, fa ny zavatra lesona andraisiko tamin'ilay izy dia zao mafy ny sainy. Tsy miraraha an'izay zavatra tsy kerainy olona fa zay ampahazo aina azy ny ataony. Tenenao namana rehefa mitady vola dia tena mitady avy. Asa manena mba mivarobarotra kely eto hoe mahandro kely aloha dia izy mahandro eny efa lanina kokoa le mofo menaka. Iny akoho tanao sady tsy mailo ny tsy matotra. Varotra kiraro arivariva ianao dia eo varotra kiraro dia Facebook ny ataonao eo. Nefa mba ariva ianao vao nanokatra varotra. La zao namanao rehefa mitady vola dia tena mitady avy. Rehefa manao pastera dia tena manaova. Ato amin'reto pastera reto nge misy milalao mijery catch zany ny ataon'ireo zalahy eo. Anaty fotoam-bava catch dia efa iomezana fotsiny. Io tsy azo terena izy fa samy lehibe. Fa hita mivoaka eto foana io. Mivoaka eto foana io. Misy zavatra tsy tenenina tsony. Satria efa narina foana fa dia alao andeha ihany. Fa za tsy manam-potoana anaovana an'izany. Misy vola tonga azo anatin'ny telefonako indraindray na ny fotoana anokafako azo mila tsisy indraindray. Misy fotoana mamamo teny efa hitanao io vola tonga io. Misy adino anaty telefonako ao. Misy Western Union tonga ao. Dia tsy manana fotoana anokafana azy. Efa afaka telo andro. Misy vola marina moa ao zay a. Sa tena miteny aminao sarobidiny fotoana. Ary Andriamanitra momba ny olona matotra.
Andriamanitra tena sérieux raha lasana bavy malala. So de verinao fa zazakely ary io Andriamanitra io sérieux io. Mandriavy ianao midira ao anatina cour des grands manomboko zao fa ny grand tsy milalao, ny grand tsy manam-potoana ilalaovana. Ny afantarana ny zaza de be lalao, be lalao. Jeu vidéo ny andanina ny fotoananao, jeu de poing ny andanina ny fotoananao, dom ny andanina ny fotoananao. Problème anao ohatra zany, taikely ny ataonao ohatrany, loterie ny ataonao ohatrany, jeu de poing ny ataonao ohatrany. Sasany dia kalizy no andanina ny fotoanany. Iza ny zoky era-jonara-pianina sa maraka ravalimana ina ny dirana am'izany. Kalizy na piady mpivady biberon sy biberon. Aiza le biberon? Biberon le anankiray biberon, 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 biberon. Inona nampiadanareo? Zany tena biberon, izy miteny biberon, biberon miady rehefa avy eo. Olona tsisy atao zany. Teneno namony rehefa mitady vola tena mitadiava. Itaro ny saina hoe ampiasao ny tanana, ampiasao koa ny tongotra. Zay tsara eto anao mitady vola. Dia efa mandehanjery koa sao dia mety koa ry toerany reny mba hivarotako. Aleo mba hiresako le olona ao. Eto mila pino manam-bola tsika mpandrosoana ny fiangonana. Ary any ampiasana any mila misonitra toerana ianao, miakatra kategoria ianao, mahazo promotion ianao. Rehefa manambady ataovy tsara ny fanambadiana, mifanajady dia mifankatiava tsara. Misy dikany matona anambady anio ianao tianao izy. Dikan'izany ataovy fanambadiana tena mety tsara, tena mety, tena mety. Inandray ray trano sisa fa tsy mpivady akory. Teneno namanao zay ataovy, zay ataovy tsara. Rehefa célibataire dia tena célibataire fa tsy manambadibady kely indraindray. Tampotampoka ianao misy olona miaraka aminao, tampotampoka eo sitrany solo. Rehefa célibataire dia mijanona ao ambara-patonganao iaina amin'le hoe mariage. Dia rehefa manambady kolokolo iny fanambadiana, ataovy tsara. Sasany trano sisany iraisany, faniriana samy manana. Mandriavy ianareo zao. Ombanao tokoa kameliny midianina toy ny famelolo iray monja ianao. Mila olona hitsangana ho fazavana eo anatrehan'ny fianakaviana, modèle ny tokantrano eo anatrehan'ny fianakaviana, modèle ny fidiram-bolana eo anatrehan'ny fianakaviana, modèle ny fitaizan'ny zanana eo anatrehan'ny fianakaviana, modèle izy ao fanompolan'Andriamanitra eo anatrehan'ny fianakaviana. Mivoao anatin'ny zone ratsy nisy niavanao, hafa mihitsy manomboka eo aminao raha lasana bavy malala. Lazao ny tenanao za hafa mihitsy, za hafa mihitsy, za hafa mihitsy. Za faly mahita ny zanako rehetra, reto ny taranako, reto ny zanako faly aho. Sasany halako mahita anazy ty, sasany fala tezitra mahita ny vadiny avy koa ranga ty, avy koa manaingy ty. Raha lasana bavy aho, modèle ianao, modèle ianao. Resaka mentalité zay nomen'Andriamanitra voalohany zay, resaka fisainana zay nomen'Andriamanitra voalohany zay. Zay no toe boosta, no boosten'Andriamanitra aloha Gideon. Rehefa no boosten'Andriamanitra Gideon, nomen'Andriamanitra hery ny sainy, ianao zao mahery tsara ny sainao, dia nentin'Andriamanitra ao amina alitara amizay izy. Satria misy olona manangana alitara fa ny sainy faible. Sy anankiray tamitsika ao mahaliny resaka tamiko vonravo, tena mikatso mihitsy ny fidiram-bolako. Inona hoa? Tena mikatso, tena mikatso. Aza mba manao an'izany hoa ianao azafady, satria tsisy dikany ny fitombavaka ray manontolo maliny.
zay moa tonga namiteny anao aza miandro fotoana irava nantona pasteur na iandro fotoana le raisina manokana fefa izy ty ataontsika ty de minoany ty zavatra ataontsika ty anao za tsy vavaka zany aorinan ty fotoana ty androany aorinan ty afatra ty vity ty de miravitsika fefa vavaka io ataontsika eto efa vavaka ty reo mpanompon'Andriamanitra samy hafa ato reo afaka mandeha amizay fa nitonan'Andriamanitra eto ao anatin'le fitsanganako eto anatin'ny fitondrako afatra ao misy teny mpanafahanao ao misy délivrance ao misy fampahiratanao ao misy fanokafandalanao ao misy hevitrao ao misy ositra midinao amin'ny anaran'i Jesosy misy hery raisinao ao dikan'izany ohatrany hoe tsisy zavatra niraisina zany tao anatin'ilay afatra de rehefa mirava zay vao ananina rehefa mirava de tantara olana amiko tiako be le hoe saika anantona anao mihitsy afa efa tao anatin'le toriteninao teo le zavatra saika anatonako anao de mba fijoroana vavolombelona amizay no ento rehefa avy eo le zavatra andeha horesanao amiko ane efa valiko eto e satria Andriamanitra mahalala ny fiainanao za rehefa mitoriteny eto Andriamanitra miteny aminao manome vaolana ho anao de misy taona mba fijoroana vavolombelona no atongavanao ao sady anoana n'ilay mpitoriteny tonga eto satria ianao koa mba mila mena tanjaka ianao olombelona ianao mila toanana ianao fa nohony aminao ny tahiny tompo anay nohony aminao ny natoizao anay ahoana le mampangina ny feon'ny alitara Pitsara 6:25-27 ary tam'izany le alina zany de hoy Jehova taminy alao ny ombolainy rainao de ny ombola faharoa zay efa 7 taona karaha vao ny alitarany bala izay an'rainao ary kapao ny asera eo anilany izay aniza hoe an'rainao rain'izy io rainy Gideona jero tsara rainy Gideona manana alitara nefa nanahoana ny fiainan'ny Gideona ny mpianakavy no maninona izy teo no malahelo indrindra amin'ny firenena Manase jero tsara fa misy alitara mampahanitra alitara natsangany ray aman-dreninao tany aloha tany mitondra fanitrana amin'ny fiainanareo le fanompo-tsampiny le fanatitra naterina ary ny olona tsy mitsitsitsy rehefa manangana alitara any amin'ny sampy ary zany mafaible pino satria pino tsy malala ny amin'ny atao hoe alitara mentehitra amina vavaka fotsiny izy be de be ny be vavaka fa tsy lasa lavitra satria tsy ampy ny zavatra ataony manana alitara i papany fa ary zareo ny kely indrindra amin'ny malahelo indrindra amin'ny fireneny Manase ny mpianakavy koa zay ny malahelo indrindra amin'ny fireneny Manase ary zany kely indrindra amin'ny ankonany raiko zany napakely azy ny alitara natsangany rainy misy zavatra nataony ray aman-dreninao natonga anao toy izao andininy 26 dia manorena alitara eto amin'ny tampony ity fiarovana ity ho an'i Jehova Andriamanitra ka amboary tsara izy ary alao lay ombola faharoa ka tero fanatitadorana amin'ny azo ny asera zay ho kapainao alevinao izy lay ombola ary ngana ravao aloha ny alitara ahoana moa le mandrava alitara misy fotoana ny demony manko misy fotoana avy ao amin'ny alitara ny atongavan'ny demony avy aza tsara zavady ohatra le ranabavy sarobidy le niresako taminao sarobidy ny anarany vadiny evangelistra David le natsangana teto Maly io vehivavy izay namely azy io fianakavian'ny papany izay tsy mifandray ambo zareo itsony maninona nefa zavatra analefany olona io no tonga ao anatiny ao inona natonga an'izay nanangana alitara tany ambadika izy de laza hoe le ankizy vavy ohatr' izao satria izy no nitaizany eo ankizy vavy io izy any no nitaiza azy
tsy tiako ahazo zanaka dia tsy maintsy ny teny le pimasy hoe mitondra ianao zavatra ohatr' izao. dia nitondra zavatra ino le ananganana n'le alitara. misy devoly ange devoly tsisy dikany kely fa misy devoly tena mafy be satria io samy manana ny niveauany, samy manana ny doziny, samy manana ny degréany. dia nalefa amin'izay le fanahy izany nandefa azy, le pimasony nandefa azy tamin'ny alalany fanomezan-dalan'ilay olona amin'ny savy. averena azafady fa izany nandefa pimasy, izany nanome alalana le olona. io nge resaka varotra amidy ho an'ny devoly le olona. tonga amin'izay ny demony ary inona ny asany? hamono an'le zaza voalohany. firy le zaza? firy taona le zaza? 10 volana. dikan'izany tamin'le zaza mbola tao anaty kibo tsy mbola natao le alitara io. fa efa 10 volana malahelo amin'izay zany izy aleo vonoana eo. dia rehefa maty iny dia inona amin'izay no natao hoe azavela anana tsony izy satria le vehivavy tsy inona tsy momba dia zany azavela anataranaka izy avela hiteraka. dia izay amin'izay no mahatonga hoe rehefa roana le fanahy dia anaran'izy anytenenina anaran' Jesosy, anaran'le olona nanome alalana. ahoana ozy? izay iravaviny raha mamany, zay anabavin'ny papany, zay zany anaran'izy anytenenina. anaran'le olona na hoe ataovy an'izao izy, ataovy an'izao izy. mazava sa tsy mazava zay? dia misy taona amin'izay roanao le devoly, dia misy taona miala fa le alitara no mbola mitsangana. ary le mpiambina alitara mahita hoe ha miala le zavatra nalefa, dia le alitara no mbola mitsangana, mbola velona tsara. zava-maneno zavatra dia mandefa ndray le mpiambina alitara. ary misy taona miverina ilay le olona nanome alalana hoe to bevoka izy ihany. dia dikan'izany manateran'izao ndray ianao, dia lasa ndray ny fanahy miditra rehefa avy eo. izay no mahatonga anao mila manangana inona alitara, anafoaranao an'ilay alitara any. dia manomboka eo amin'izay rehefa nanangana ianao alitara dia mangina amin'izay io feo satria misy anjely mijoro eo ya. dia rehefa manangana ianao dia misy anjelyn'Andriamanitra koa mijoro eo amin'ny alitara tsanganao. adina anjely sy anjely amin'izay manomboka eo. raha lasainambavy tsy Davida sy Goliata mihitsy no niady, fa ny Andriamanitra Davida sy ny Andriamanitra Goliata. enoy tsara mahatonga ny Saoly tsy sahy niatrika ny Davida satria i Saoly tsy mahazo manao alitara ho an'i Jehova intsony satria efa lavin' Jehova izy. satria tsy alitara voalohany fa ianao an'Andriamanitra. dia Andriamanitra efa niteny Saoly efa laviko ry Samuela, aza malahelo azy tsony ianao fa namany tsisy iny, na dia mbola eo miseza fiandrianana azy, na dia mbola mandray karama isam-bolana amin'ny maha-président azy azy, efa namany tsisy izy, compteny tsisy izy, efa laviko izy fa ato amin'ny Davida ny foko zao. dia izay no mahatonga ny Davida i Saoly tsy mahazo manao alitara intsony, ka zany tsy asahiny miady amin'ny Goliata satria tsisy alitara natsangany. misy mandreve za zao, ary misy taona izy mamanontany amin'Andriamanitra fa tsy mahazo feo tsony, tsy mahita fahitana, tsy mandre feo. za dia misaotra ny tompo fa mbola mahazo feo avy amin'Andriamanitra, mbola mahita fahitana avy amin'Andriamanitra, ary miezaka mijoro tsara amin'ny fahamasinako, amin'ny fahamarinako, amin'ny fahitsiko, satria raha vao diso feo dia diso taridalana.
Ary dia tsy tonga any amin'ny anjara voatendry sika senao rahalahy mivavao anay. J'ai béni l'équipe d'intercession. Zay mivavaka ho anay, tsika rehetra mivavaka ho anay. Activeo. Activeo. Mazava vera lasana bava malala. Misy zavatra tsy miororo tsony ianao rehefa nisy alitara mitsangana satria fantatra hoe misy anjely mijoro ao. Ya manangana alitara ho an'ny mariagenao satria misy manangana alitara mba hampisara-panambadiana. Zay no mahatonga mpivady miady foana. Anontaniana ny namanao, mba misy fotoana ve nareo mivady tsy miady mandritra ny 2 volana? Anontaniana izy azafady, rehefa tsy manana izy dia miteny fotsiny za mbola tsy izy. Ary misy olona misaraka dia mitambatra, misaraka dia mitambatra, misaraka dia mitambatra. Ary misy olona voany tsy tia maintsy, tsy tiany ny vadiny sady tsy tiany ny vadiny izy. Satria misy inonao, misy alitara natsangany olona ho an'io tokantrano hamotika an'io. Ary zany mahatonga misy vehivavy miteny hoe maniry volo ty tanako ty raha iverina aminao iny. Tsy le fitiavan'le olona ny azo ny antoka fa le hodiny, le alitara natsangany. Fa maninona ka ny olona mino be rehefa resaka hody? Satria nisy zavatra ny famatorana tao. Ary misy olona mizerizery mihitsy hoe enao mbola tsy malala ny trombako. Fa misy samy mizerizery hoe enao mbola tsy malala ny Andriamanitro. Ary za mba te hiziriziry amin'izany mba ho fantatry ny olona ny Andriamanitsika. Zay natonga ny Saoly tsy nasay atrika ny Goliata. Raha ny ahavo ny Saoly ange, tena avo ranjana ny Saoly. Izy no lava indrindra tamin'ny Israely, Saoly. Ranjana indrindra tamin'ny Israely, Saoly. Ary Eliaba ihany koa lamatoan'i Davida mbola matanjaka ihany koa. Fa i Goliata mbola avo lavitra ny ireo satria Goliata géant. Fa rehefa nipoitra i Goliata, fantany fa misy ny atao Andriamanitra. Ary rehefa nitany Saoly faible izy, dia izy hoe faible ny Andriamanitra eto moa izy tsy matahotra. Dia rehefa nipoitra Davida avy any sositra izy, ahoana boikely no avoaka andeha hiady amiko, ohatran'ny manambany be anazy zany. Kanefa mailo ihany izy, so misy zavatra ambadika ty boikely ty. Dia tsy sa niady tamin'ny Davida izy, fa inona ny nataony? Nanozona ny Davida tamin'ireo Andriamanina. Zany hoe navadino amin'ilay Andriamanina le hiady amin'ny Davida. Fa Davida koa tsy sa hiady amin'ny Goliata. Fa ozy Davida, enao manantona miaraka amin'ny sabatra sy lefina ary lefipoy, fa za kosa manantona anao amin'ny anaran'i Jehova tompony maro, Andriamanitra ny miaramilan'i Israely, zay no haikainao anio. Ary anio dia tolotra ny voromanidina sy ny bibity ny nofony miaramilan'ny Filistina. Dia ho fantatry ny fiangonana rehetra fa any Jehova ny ady, anisany ady hoe ary manana Andriamanitra tokoa ny Israely. Zany hoe na i Goliata na i Davida zany tsisy tompony le ady, fa io zany miatrika azy hita maso. Tsika senao miatrika ny fiainany hita maso, fa moa ve misy alitara mitsangana ao ambadika tsika ao. Fa rehefa raikitra ny ady, mitsangana i Jehova Andriamanitra Davida, dia mitsangana ihany koa dagona Andriamanitra Goliata. Fa tsy aresy amin'ny ady ny Andriamanitsika. He cannot be defeated. Tsy mahazo resy izy. Lazao ny namanao tsy mahazo resy izy. Mandray avy ny mpino manana alitara mitsangana dia misy mentalité tonga ao anaty sainy ao, ary manana identité vaovao izy hoe tsy ho resy amin'io zany ah. Fantatro ny momba, fantatro zay enoko, fantatro ny miaraka amiko, misy anjely mitsangana eo amin'ny fiainako. Fa ny mpino be orooro tsisy ninina natsangany,
ary tsy manambavaka koatrany mitaraina. Mafaiky zala raha mahazo anahy e, tsy asa tsy vola amelomantegna. Fa ny olona manana alitara natsangana toy izy hoe miaraka amiko Jehova Andriamanitra, miaraka amiko Jehova Andriamanitra, lasa lavitra tsy mahazo resy. Mazava sa tsy mazava zany? Lazao ihany na manao niadin'ny Davida sy Goliata, sy adin'olona roa fa adin'Andriamanitra sy Andriamanitra. Jehova niady tamin'ny dagona. Ha, ozy ny fanamasina amiko zao ozy izy hoe zany ozy ny natapaka ny lohan'ny dagona, satria nisy fotoana ny lohan'ny dagona tapaka, nianjera tamin'ny tany dia naninona tapaka. Dia hitanao fa rehefa niady tamin'ny Davida koa Goliata dia natao ninona ny lohan'ny Goliata tapaka. Sy mahazo ny Andriamanitra no mahazo azy. Zany teny ny fanamasina zao tsy ary takatra zany, zao izy miteny an'izay. Zay mahazo an'io demony roatsika eto ny mahazo an'izay olona mandefa azy ihany. Salamo 82:1. Andriamanitra dia eo amin'ny fiangonana Andriamanitra eto izy, ary eo anatrehan'ireo Andriamanitra no hitsarana. Izy reo Andriamanitra reo fanaratsy reo nitsarainy, dia miara voatsara aminy reo olona nandefa azy sy nanome alalana ny ahatongavany ireo. Dikan'izany misy demony tonga dia mivoaka dia afaka le olona, fa misy fotoana miala le demony fa le alitara ny mbola mitsangana ny any, satria tsisy natsanganao fa ny fanangananao no mandrava le anankiray nitsangana teo aloha. Taonao na moa ny andeha andrava ny alitara natsangany olona any, tsy hitanao aza ny nananganany azy, fa ianao ny manangana dia manomboka mangina eo. Misy alitara aloha nitsangana tamin'ny teo amin'ny tendrombohitra Karmela, rainy any Eli, rainy any, fa rehefa vonona Eli anangana ny azy tsy tonga teo bala. Dikan'izany raha tianao tsy tonga amin'izay bala, tsy tonga amin'izay le demony ho avy-tsony, atsanganina ianao. Atsanganiny ny alitaranao ny amin'ny varitranao, atsanganiny ny alitaranao ny amin'ny asanao, atsanganiny ny alitaranao ny amin'ny tokantranonao, atsanganiny ny alitaranao ny amin'ny zanakao. Andininy fa 7:20. Ary Gideona naka 10 lahy tamin'ny mpanompony ka nanao arak'izay fanolazainy Jehova taminy. Naka firy hoe rahalahy sy anabavy, rehefa nangana alitara ito misy taona misy zavatra tsy vitan'ny olona irery. Gideona efa lazaina fa lehilahy mahery, fa nasaina izy hitondra olona firy 10 lahy. Misy zavatra tsy vitanao irery. Ary zany no mahatonga ianao manangana alitara fa mila nahy ianao hiaraka aminao handrava azy. Ary mila zay no mazava-dehibe, ianao tsy mandeha irery fa ao anatina firenena ianao eto. Reto fiangonana reto rahalahy sy anabavinao reto, zay ireo tsara ny vavaka nataontsika ao maly. Zay efa teo, ianao koa mbola teo. Niara-nandrava le alitara natsangany olona tsika. Ekena fa izy mivadina nanao fanatitra fa isika niaraka nandrava azy teto. Zay no mahatonga miteny aminao samy miteny afo zay rena fa ravo. Mioka mandoa may satria teo le 10 lahy. Tsy resy ianao raha tonga ato e. Tsy resy ianao raha tonga ato. Tsy resy ianao raha tonga ato. Jesosy rehefa nampianatra olona hivavaka dia nanova fomba fivavaka. Nampiasa le teny hoe anay izy. Andoge fa hainao ty raiko zay any an-danitra zay ve nampianarina. Rainay zay any an-danitra ho tonga ny ny fanjakanao, atao any ety an-tany tahaka ny omeo anahy zany ve omeo anay anio zay anina saza hoa, tsy hoe omeo anahy nona tompo fa omeo anay. Dika zany raha mivavaka tsika eto sika sy anao miara mivavaka ho an'io fiainanao io. Sika rehetrarehetra mila miara mandresy, mila miara tafita, mila miara tavavoaka. Za dia hiderany tompony amin'ny fandresenao sy ny amin'ny fitahina azonao.
Ianao koa mideran'ny tompony amin'ny fitahiana azony namanao. Zay no mahatonga antsika rehefa mba misy mariage eto ireo olona mba tonga avy ianao e. Mba hiary hideran'ny tompony amin'ny fitahiana azony namanao. Mandre avy e. Mba tonga avy miara mifaly. Raha mba misy fitahiana azony namanao. Mba hiderao amin'ny tompony fiara azony namanao. Mba hifalio ny trano azony namanao. Raha mba misy namanao lasa nakany ivelany noho ny amin'ny asany noho ny amin'ny fanambadiana. Mba miderahan'ny tompo gloire à Dieu hoe voninahitra ho an' Jesosy. Raha mba misy mitantara aminao, za saorana ny tompo fa ho atao mariage. Dia aloha zany hoe zany tsara zany. Misy olana ianao zay. Voninahitra ho an'Andriamanitra hoe. Naka folo lahy tamin'ny mpanompony. Misy vavaka tsy vitako zarery. Nanangana alitara tamin'ny maraina teo. Rehefa nivavaka nisy zavatra nampahafantarin'Andriamanitra, nanangana alitara. Eo am-pivavahana ny men'Andriamanitra saina. Dia lasa nankany amin'ny portefeuille-ko. Namoaka vola amanetsiny. Ataoko eo mpando alehany. Dia nisy taratasy nalaiko. Dossier nalaiko. Satria fantany fa nisy alitara mitsangana ny momba n'io zavatra io. Dia nanomboka ny teny aminany aho. Dia resaka tamin'ny vadiko teo misy resaka sérieux fa tiako ianao manam-potoana tsara ienonahy. Alefa sozy dia mipetraka izy dia ozy hoe misy zavatra ohatran'izao ohatran'izao. Avy amin'ny fianakaviako misy zavatra ohatran'izao fa nenao tsy haiko hoe manahoana. Satria izay iadinao dia iadiko. Satria tsika mpivady. Izay iadiko dia iadinao satria tsika mpivady. Mandeha tsara ve ianao? Mila fantatra eo ny zava-misy any amin'ny côté-ny vadinao any. Satria lasa adinareo miaraka io. Dia mila miaraka miady amin'io nareo. Ka teo misy alitara natsangako zao nisany. Fa ianao koa mila mamoaka avy any aminao mihitsy. Satria ity alitarako fa atambaro eto koa nenao. Fa iady tsika. Dia nifandinika teo zay mivady. Dia zao any ato am-poko ato. Rehefa mirava ny fotoana rehefa avy eo dia eo amin'ny alitara mihitsy koa tsika hitondra nyity fanatitra ity sy reto dossier reto. Dia rehefa avy eo le izy dia ateritsika ananganana ny tarana ny trano iry. Dia ozy izy nisy zavatra izay efa nasehon'ny tompo anahy ohatra zao. Fa tsy zany nasehon'ny tompo anahy. Fa za koa fa nampahafantarina an'izany zavatra izany. Fa ho aterina amin'ny lehilahy n'Andriamanitra. Ray aman-dreny ara-panahy satria na eno ny feo no izy nitrerina mafy an'le problème. Dia dikan'izany any aminy no andefasana an'le izy. Fa ny feo avy any aminy no ampangina ny feon'io alitara io. Dia manomboka votsitra amin'le situation tsika senao. Alléluia. Ao amiko le izy amin'izao ho alefanay rehefa avy eo. Dia andren'le feo avy any zay ampangina ny alitara. Za hitanao ngeka tsy mpitory-teny fotsiny. Za koa mamonjy ny fiainako. Mandrea tsara ve ianao? Za koa mamonjy ny fiainako. Raha mpitory-teny, zay mahatonga mpitory-teny reraka satria miezaka mandresy lahatra olona. Dia miandry vola avy any am-paosiny olona. Fa za raha lasana vavy mamonjy ny fiainako dia sokafan'ny tompo ny fiainako. Tahian'Andriamanitra ny fomba mahery vaika. Efa imbe dehibe nanana expérience. Fa tsy tao amin'le pino nentiko no tahina fa zavatra avy any ambadika. Tika zany raha miandry zavatra avy amin'le pino entiko dia metsy fetsy eo. Dia ataoko izay azahoako vola avy aminareo. Dia ho reraka ihany rehefa avy eo satria ho lany ihany koa ny any aminao. Fa za mamonjy ny fiainako. Ary rehefa miakatra dia ho hitanao ny famirapiratako. Ary rehefa mitory dia ino anahy ianao satria eo amin'ny fiainako ny vokatra ny zavatra toriko. Ary zany mahatonga ny témoignageko matetika tsy fiainan'olona fa fiainako. Fa tsy nisy anabavy zay tary nisy rahalahy zay tary raha vao mpitory manao an'izany foana dikan'izany tsy manana témoignage izy. Dikan'izany tsy miaina amin'le izy. Fa mampianatra olona dia olona manao dia mahita vokany dia iny nijoroan'ny vavolombelona. Fa za manana témoignage be dia be. Ary ny témoignageko ny mampahery anareo. Ny amenanao tsy am'lahy tsy am'zastara. Zany ry mpanompon'Andriamanitra, heninareo tsara zany. Heninareo tsara zany. Mila pasteur mandresy. Mila zanak'Andriamanitra mandresy. Satria tsy vitako zare le izy dia niantso ny vadiko Ary io zavatra io fa nanomboka teo amin'ny 3 andro fa tsy mbola resahako aminy.
fa mbola mandinika ary mitady fotoana tena ahafahany miaino azy tsara satria tsy ena mpandehanana no iresahako an'izany misy an'izao akia non zavatra matotra tsy resany mpandehanana farany ao anatiny ty afatra farany ty satria voarainao tsara le izy dia isy zavatra tsy maintsy hitrangany amin'ny anaran Jesosy tsangana vetivety dia avereno manomboka eto ny feon'ny alitara any ambadika any dia mangina amin'izay ny feon'ny alitara natsangana amelezana dia mangina amin'izay amin'ny anaran Jesosy manombo manapodika ny alitara natsangany razambenao rehetrarehetra alitara avy amin'ny mamanao alitara avy amin'ny papanao alitara avy amin'ny zokinao mangina ny feon'ny alitara natsangana amelezana anao mangina ny feon'ny alitara natsangana amin'ny tenanao amin'ny anaran'i Jesosy in the name of Jesus zay resy lahatra tsara ve anao ny ameninanao tsy resy lahatra tsara ny ameninanao tsy activation tsara izy izy ny matsara hoe ohatrany me mitombo misy moral zany enao me matanjaka ianao any anaty any ary manomboka me fantatra ny tokony atao tsy keo namanao dia lazay manomboka me fantatra ny tokony atao eny tsara tsy devolo mivoaka fotsiny ny tanjony fa ny alitara mangina tsy mba vita mireklame anao tsony amin'ny fotoana izy mbola te hireklame efa misy anjely mitsangana miady aminy aniny za gardiany alitarany aniny zay nitranga aniny hosakanany ray ny mariagenao aniny vita io tsy miova hevitra tsolo le ranga iny efa mikaraka efa nanafatra casier judiciaire izy zao efa nanafatra certificat de célibat izy zao aniny mama heliny boka tsy magneky aniny izy tsara tsy manaiky mama helinazy aniny tsara efa misy alitara mitsangana na i tontoany na i mama keliny tsy maintsy tanteraka io mandeha avera lasana bavy malala misy anjely efa mitsangana misy anjely ianao amin'io tsy taitra ava misy anjely ao izay le hoe tsy taitra tao tsy maika fa misy anjely ao za matoko ohatrany liona tanora eto amin'ny alitara eo amin'ny fanimpoko an'ny tompo ao amin'ny fianakaviako satria misy alitara mitsangana ao mandre avy ny anjelyn'i Jehovah mitombo manodidina an'izay matahotra azy ka mamonjy azy misy anjely miaro anao manomboka eto misy anjely manaraka anao na izana izy ary raha misy loza mahazo ny fiara mitondra anao ianao tsy tratra tsisy ninina mahazo anao satria misy anjely eo an-tanany mitondrany anao elo tsara ozy ny fanamasina azavainy amiko tsara ozy izy hoe eo an-tana izy ozy ny andidiny anjelyny eo aminao ary eo an-tanany mitondrany anao tsy eo an-tanan'Andriamanitra fa eo an-tanany izy eo an-tanan'ilay anjely lazao ny namanao eo ambadiky ny alitara misy anjely mitondra anao eny amin'ny tanany misy anjely mitondra dossier eny amin'ny tanany misy anjely mitondra vola eny amin'ny tanany misy anjely mitondra renseignement hoe any amin'ny anjely maro samihafa alleluia mazo place vetivety farany Samuel faharoa 24 15 25 Samuel faharoa 24 15 25 verena eto ianao verena eto ianao
eo enao eo enao dia avereny hoe hiakatra eto amin'ity alitara ty aleoasy mangalesa eto dia avereny zao tahaka ny afako mandehandeha zao dia tsy azo ny devoly sakatsakanana antsony amin'ny zavatra nananganako ny alitara eo ny feo an'ny alitara zay mireklame amin'ny alitara natsangako dia manginy io zao dia zareo fa manomboka tsy tamana ao anatinao antsony zareo fa manomboka miady ny anjeliny mireklame zao ny alitara tsy manaiky fa zareo tsy siasa taoko eo na kely azy tsy siasa taoko eto na kely azy eto ianao ahita hoe anjely manafaka aiza micro na efa vita omby inona omby taizy nanahy omby inona velona natao inona ny omby velona naleviko nalevinao taizy tany amin'ny fasana taizy tsy tanao fangah ianao mahazo manohatra na aza manohatra n'Andriamanitra momba hafa andrao matiny ianao hitanao ny toko sy andininy zany satria ianao devoly mahafantatra baiboly fa tsy matakatra baiboly taiza nandevenana zany rahalahy sois fort dia lavitra rahalahy reto raha tsy ananareo dia vazavatra nitranga tsy malalana aiza alitaranao io alitaranao ye ndao zany hoe miandry foana vakio miandry foana inona io sakafony masonao fa izy ianao izy io alitara io mihitsy namno inona alitara fa vita alitarako fa vita io mitsangany eto amin'ny alitarany firy ianao ny tao ary inona ny asanao ato tsy mahazo manambady tsy mahazo tafita natany anatra resy zay le alitara mitsangana inona izy teo aiza ary anao io aiza anakiroa alefa andeo tsy mahazo maninona dia tsy mahazo maninona na dia fa zao manambady io ary tafita io hitako ane inkintana anao podraone na